Village Anjana Clark, mipetraka Ambohitsaona, commune Ambohitandro, district Antaomasina D, anatin'ny faritra Antsinana. Zaho dia anisan'ny mpiompy gana izay rahana miasa amin'ny forme pro de ny tsiambaratelon'ny fiompiako zany tsy mitovy amin'le fiompiagnan'olo aty misy aminay zany fa misy tsiambaratelony satria zaho anisan'ny sitraka fiofanana zay nomeny forme pro de. Tatin'ny 2020 koa zaho nanomboka niara-niasa asa tamin'ny fahita sy prokasira satria zareo nitady tanora hoe mitady tanora mpitondra tenin'ny tanora zany dia anisan'ny voafidy tagnatin'izay zany za zany magnano reporter communautaire dia tonga zao amin'ny fotoagna 2021 zao isaorana moa zagnahary mbola nahazo contrat tamin'ny forme pro de zaho mbola hiaraiasa amin'jare zany. Ny fiompianagana no tolom-pampiofanan'ny Clarka atao amin'ny efanefa. Araka izany, misy ny fikarakarana tokony atao indrindra ny fanaraha-maso ny fahasalamana. Karahan'izao ndraiky zany le amin'ny fikarakarana ny fahasalamana gana. Ny gana zany eo amin'ny izy voafoy zany eo amin'ny fahatelo herinandro na roa herinandro kiray tokony alagna kankana. Dia rehefa afaka zany le kankana dia manao vaksinina antibarika avicole ty le izy. Dia ity antibarika ity zany atao rappel isaka 3 mois isaka telo volana dia isaka telo volana magnano rappel an'ity dia rehefa vita zany le antibarika dia manao antipeste ndraiky itanio agnarany dia itanio ity ndraiky zany atao rappel isaka enim-bolagna isaka enim-bolagna magnano anazy. Tamin'ny zavona hagnano formation dia nahazo kity avy takagny niainga tamina gana valo dia zany niainga tamin'ny gana valo dia efa namoaka vantona gana intelo tamin'ny voalohany zany zaho namoaka valo dia tamin'le faharoa namoaka dimy ambin'ny folo dia tamin'le fahatelo tamin'ny volana lasa igny folo. Reka sakafo normal zao tokony izy ampango fangaro ampombo omegna ananjy mihinagna mandraigna dia mihinagna antoandro dia mihinagna harivariva. Inona ary nanosikan'ny Clarka ny safidy ny fiompianagana atao anatin'ny fanefa? Ny safidianako fiompianagana zany izy zany karaha mifaritra misy aminay aty tsy dia misy mpagnano loatra zany le izy agnarany magnano ihany fa tsy de ataoko hoe eo amin'ny 30% karahan'io fogna ny mpagnano ananjy. Zaho zany efa magnana le traika efa azoko e de mbô tiako hoe ifampizaragna amin'le namagna de mety ho maromaro anisa zany le olo iompy gana amin'ity amin'ny faritra misy anay. Ary inona kosa mba nofinofinao ao anatin'izany? Nofinofiko zany de hoe mba tsy ete le tanora le ohatra hoe andehandefa tany mirendrarendra fa mba hoe mbô managna fotom-pivelomagna zany tsy voatery hoe namin'ny avo indrindra fa ohatra ka miresaka fiompiagna tontolo ambany vohitra de ny afatra kely zareko hoanareo namagna zany azavariagna amin'le mirendrarendra fa maro zany maro le raha tokony asoa velomagna tegna ohatra ka miresaka fiompiagna na fambolegna.